Marunz fanaranda lanatsy kiatra amin'ny fitandrana volamena obetsika ambilbe nisy arakizany atrikasana tao hijerena miaraka ny fomba hitana soritra ny lalana fivoahan'ny volamena any antoerana ny any antoerana izay isan'ny toerana malaza amin'ny volamena efatra amin'ny fanjanahantany gaeton andriatsilavo raha toka manodidina ny 200 ireo mpanangom-bokatra obetsika amin'izao fotoana ny 50 amin'ny ireo ihany no ara-dalàna hoy ny eo anivon'ny komunina ao antoerana vokatr' izay mahazo laka ny gaboraraka sy ny ramatahora ary miafara amin'ny fandrobana volamena azo n'ireo mpitandraka madinika tompo zahay tsy jaly ato fô javain' olo manamanam-pahaizagna maditagna zegny olo tsy miasa ireo ka fa mahita fatignan'olo vaky ireo fa mamorony ketrika andehandravizigna anaogna ireo mahay fanjakagna olo an-tanàna ndraiky magnampy an-tegna ray aman-dreny mahaizinin-tegna fa izy ka niboaka tamin'ny fahatika ty to volamena maromaro an-kilo e tsy hitanay tompony izay zay fa olo mandrava fa zahay zay i matoky fa hovaharo amin'ny raha ninay mbô hiadigna zahay fa izy ka tamin'ny fotoagna taloha ka fa magnaboaka vôla izy zay fa miala amin'ny sisiny agny matoky zahay zay i mbô ampiany fanjakagna ampiany madegolda amin'ny asa ty donc mbô hovelogny ravoravo ny olo fô narety jalinay tamin'ny fahatigna ty tato e mifandrava zahay mitorogno fahaizagna taratasy raha nitatitra nataon'ny KMD na ny komité mpanatanteraka ny dina eo anivon'ny kommune mahatratra tany amin'ny 7-78 5-13 kilao ny volamena hita sy fantatr'ireo mpikambana nanomboka ny taona 2000 hatramin'ny taona 2020 ary tsy fantatra ny tany nalehany ka efa nanaovana tatitra tamin'ny isanambaratongany tokony ho amafisina manoloan'izany ny fanaraha-masony volamena mivoakan'ny faritra hoy ny ao anivon'ny KMD aleo nareo ko ohatra ka agnaboaka zay tsara asigna maramira ny kolektiny KMD de asia kontoara io isaka ny taloboan'ny volamena io amin'izay izy mba mandeha tsara ny fanaraha-maso io raha ny tokony ho izy misitraka ny tamberina ndraikitra avy amin'ny fitrandrahana ny kommune sy ny distrika ary ny faritra izay ivoahan'ny volamena indrindra ny mponina eny fotony atreto orinasa iray ihany no nahavita fanatsarana ny CSB2 nanolotra fampitaovana ny fananganana ny sekoly fanatsarana ny lalana sosialym-bahoaka ny fanampianany kommuna ny fanatsarana ny toerana fanaovana fanatanjahantena ary fanolorana fahazavana ho an'ny daholobe tokony hitombo isa ireo orinasa manatanteraka tamberina andraikitra raha miroso amin'ny fanaraha-maso sy ny fitrandrahana ara-dalàna ny ao an-toerana tsisy trasabilité fa zay olo ty hiditry lasa tafiditra avy eo koa ny ara-dalàna zany tsy tegna voaro amin'ny ara-dalàna azy fa mbola misubira le raha ataon'ny le tsy ara-dalàna ka ampiarahany zany tanjony deny ny olo jiaby ho ara-dalàna zay zany tanjony ny amin'izay zany ny kommune ny collectivité any fotony agny a hahazo tombontsoa amin'izay vokatsoa amin'ny fitrandrahana ary afaka nitanterahana ny fikarakarana ny vahoaka ao agnatiny ao notanterahana tao ambilibe ny atrikasa hitadiavana vahaolana sy fanatsarana ny fitrandrahana volamena ao ampetsika isan'ny tapaka nandritra izany ohatra ny fanentanana sy ny fidinana ifotony anentana ireo mpitandraka sy ny mpanangom-bokatra ho ao anatin'ny ara-dalàna ary atao matetika averina ny fanaovana ny guichet unique anamorana ny fidirana amin'ny sehatry ny ara-dalàna angatahana ny fametrahana ny tsenam-bolamena anamora ny fakanany taberimbidy apetraka tsara ny point de ristourne azona mivantana ny vola ho an'ny fanjakana amafisina ny fiaraha-miasa amin'ny KMD ny sefo fokontany ho fanamafisana ny fanaraha-maso eny fotony omena fepotoana ny olona rehetra amin'ny fikarakarana taratasy maharadalàna ary angatahana ihany koa ny ampifanaraka ny lalàna amin'ny feny fitrandrahana amin'ny zava-misy marina eny an-toerany